ça aide miasa amina resaka plante médicinale si ny zany hoe resaka fitsaboana nentim-paharazana ara scientifique dia ny thème de recherche hoentiko amin'ity salon de la recherche ty a dia mikasika zava-maniry anankiray a entina hitsaboana diare na aretin-kibo goavitsina zany a mety hoe efa fahitantsika andavanandro ilay izy a nefa izy io izany dia nampiasainy tany amin'ny faritra andasibe nitsaboana dia nanao zahay a testa taty anivon'ny laboratoira niverifiana hoe tena manana activité tokoa ve le zava-maniry efa nisy foana ihany zany a ary izay dia manentana hatramin'ny foana ny mpikaroka namana na mpianatra hoe hizaran'ny vokam-pikaroana satria ny vokam-pikaroana eto Madagasikara matetika lasa mijanona anatina laboratoira fotsiny dia justement hoe ampahafantarana ny olona zany hoe misy fikaroana mandeha eto a ary mety mahasoa satria raha ataontsika hoe fitsaboana zany zao a ny olona vao mieritreritra hoe fitsaboana nentim-paharazana tsinona dia ohatrany hoe skidy odigasy ohatraohatr'izay foana ny andraisan'ny olona an'izy a nefa tena ampahafantarana ny olona mihitsy hoe miainga avy amin'izay zany a no amoahana an'ireny fanafody hoanitsika rehefa marary ireny ohatra vao voalohany izay manao présentation ana travaux en ligne zany fa ny hatramin'izay a matetika en présentiel foana fa miintéressé bebe kokoa anay ilay izy satria le en présentiel zany lasa hoe zay mahita anazy etoany no mahita fa tia mijanona mitoetra ary afaka hoe hitan'ny izao tontolo izao ny tombony andrasanay aloha voalohany indrindra dia fiaraha-miasa ary indrindraindrindra satria izay zany no tena hoe tsy ampy aminay surtout eto anivon'ny faculté des sciences dia ny partenariat ary ny famadiana ny vokatra ho zavatra azo ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro donc izay zany tena mety be aminay ty salon de la recherche ty a satria mety hoe ahafahanay mamokatra an'la zava-maniry a ho lasa fanafody ohatra ny orinany a dia izay fiaraha-miasa amin'ny fandraharahana sy izay mihitsy ny tena andrasanay amin'ity salon de la recherche ity.